Ny kadina teto Madagasikara ireo omby vavy mombeliarda nohafarana ny fanjakana malagasy miisa 5,000 androany talata tolakandro. Tonga teny nivato nanatrika ny fahatongavan'ireo omby vavy be ronono ireo ny filohan'ny repoblika andrin-rajoelina araka ny vaovao nampitain'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Entina ampiroboroboana ny sehampiariana ronono eto Madagasikara ireto omby vavy ireto ka hanampiana ny fiarian'ireo tanora misehatra eo amin'ny tontolon'ny fiompiana omby sy hanatsarana ny famokarana ronono ary hanatsarana ihany indrindra ihany koa ny karazan'omby misy eto Madagasikara. Ahiboka 70 andro any amin'ny valan'ny Kinshasan'ny Bongolava ireto omby vavy ireto alohan'ny tsinjarana azy any amin'ireo mpandrarany amin'ny faritra. Vitandroany talata ihany ny fitiliana ilay rano miloko fotsy narin'ilay orinasa mpanamboatra poti taratasy eny ambomanambola. Raha ny vaovao nampitain'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny Indostria, ny varotra ary ny fanjifana dia tsy poizina velively io rano fotsifotsy io izay tsy nahenoana fofona rahateo. Tsy misy fiatraikany amin'ny zava-mananaina ilay akora composé de pâte de cellulose hoy ny ministera tao anaty fanamarana navoaka ny androany talata. Tsy mifandray ihany koa amin'ny renirano'ny koa paraka ny efa nambarany orinasa jirama ilay rano maloto na tsy misy ahina aza nefa dia nilaza ny ministera fa nahato ny fanarin-drano nataon'ilay orinasa mandra-pahita vaaolana maharitra satria tsy azo atao ary voarariny manary rano maloto sy voadio. Ny talata hariva tamin'ny 5 ora mahery teo no nanainga ho an'ny Kinshasa ireo mpilalao mandrafitra ny ekipa pirenena Barean'i Madagasikara avy eto Madagasikara sy mila ravinahitra avy any La Réunion araka ny loharanom-baovao avy amin'ny Federasiona Malagasy misahana ny baolina kitra na ny FMF. Ny alatsinainy fo talata tany amin'ny misasakalina tany no efa noheverina nainganyireto mpilalao ireto saingy nahemotra tamin'ny 2 ora tolakandro izany fiaingana izany. Mbola nihemotra ihany izy androany talata ka tamin'ny 5 ora hariva tany vao nanomboka ny soratra anarana talohan'ny anganany delegasiona. Nilazany avao amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena fa tsaratsara kokoa ny fiaingana amin'ny andro mazava mba ho ampitorimaso tsara ireo mpilalao. Nanao fanazaran-tena anefitra moa ireo mpilalao androany talata maraina teo am-piandrasana ny fiaingana.